ny préparation dia niezahanay mihitsy hoe mba hampanetre-tena, enga anie mba ho préparation hatrany hatrany amin'ny finale ilay izy fa tsy ho préparation an'ilay jour J fotsiny hoe hanomboka hanao CHAN tsika hanao Mauritanie dia hi-préparer an'ilay match Mauritanie fa préparation nezahana nofenoina ho an'ilay CHAN, préparation nezahana hamaly hatrany amin'ny finale. E, be dia be ny paramètre mahatonga an'le performance physique e. Nanomboka taty amin'ny préparation ilay izy a, niasa daholo ny staff technique rehetra. Teo ihany koa ny karazana fortifiant maro a, na physiologiquement na musculairement. Raha nandinika angamba isika vitsivitsy ny blessure sy ny incident musculaire antsika par rapport amin'ny adversaire. Ary ny préparation dia niezahanay mihitsy hoe mba hampanetre-tena. Enga anie mba ho préparation hatrany hatrany amin'ny finale ilay izy fa tsy ho préparation an'ilay jour J fotsiny hoe hanomboka hanao CHAN tsika hanao Mauritanie dia hi-préparer an'ilay match Mauritanie fa préparation nezahana nofenoina ho an'ilay CHAN, préparation nezahana hamaly hatrany amin'ny finale fa dommage moa izany hoe tsy azontsika ny amboara fa nisy fiakarany ihany ny performance physique amin'ny mpilalao. Azo tsapain-tanana izany raha ohatra tsika miverina manao test physique izao. Même test izay nataonay tamin'ny début de de la préparation raha averintsika atao izao za kosa angamba mi garantir fa miakatra ny valin'izany test izany. Eh somary mifandanja ihany ilay izy fa tena tato koa ilay izy no tena niasa e. Resaka mental sy psycho ilay izy a. Mety hoe mety hoe somary surestimer tena kely izy amin'izay grande équipe anazy izay. Tsika moa nipetraka amin'ny maha petit poussé foana dia niezaka mi booster mental, ny vatana efa prêt foana angamba dia izay no nahatonga an'ireny résultat ireny. Ie, ao anatiny, ao anatiny angamba ny fantatry ny mpanazatra rehetra izany ny facteur na performance anankiray, tsy physique ihany kosa anefa, technico-tactique, physique, psychologique, mental, social, Mba nilamin-tsaina ny mpilalao, environnemental, nipetraka tamina environnement tsara, mampitonitony tsara ny hotel sy ny sisa, izany rehetra izany no mitambatra fa ny physique izany anisan'ny pilier anankiray.